Palmera betsaka rehetra rehetra indray a. Mialatsiny indrindra fa tarana kely amin'ny fotoana izay nifanomezana. Fa androany isika dia mbola io resaka nasionalite an'ny filoha io ihany no horesahantsika. Maro manko ireo mpitondra, ireo solotena ny mpitondra ihany koa izay nandray fitenenana andeha hiaro an'ity tsy fananany tsy fizakany Andriamatoa Andry Rajoelina ny zom-pirenena malagasy intsony ity. Voalohany indrindra aloha dia hitantsika teo tamin'izany a ny ministry ny fitsarana izay nilaza fa tsy azo vakiana mitokana ny article 42 fa tsy maintsy ampiarahana amin'ny 43, 45 ary 53. Teitenena azy koa izay hoe tsy azo vakiana mitokana tokoa io lalàna io a fa tsy maintsy vakiana manaraka ny article 42 sy 43 ary 46 satria izao mantsy ao anatin'ny article izay voalaza io 42 dia milaza hoe averiko foana. Mety ho tezitry nareo a, mety ho falinareo fa averiko foana ley satria ity article 42 ity tompoko a dia tena zava-dehibe mihitsy izay manitsaka ny zon'ny malagasy anana filoham-pirenena mizaka an'izany fia zom-pirenena malagasy izany. Raha vao tsy ampiarina izany a io lalàna amin'ny article 42 io a dia tsisy dika ny lalàna rehetrarehetra eto amintsika. Ny olana dia izao, ny article izay mampametimety ny fitondrana ihany no vakiny fa izay tena tokony hiatra tsy vakiny. Tsy ekeny article 46 ny constitution ny fananana olona eo amin'ny fitondrana na ilatsaka amin'ny fitondrana ny Madagasikara ka tsy mizaka izany zom-pirenena malagasy izany. Ny article 42 izay averiko ihany milaza fa very nationalité malagasy ny olona izay feno taona ka mangataka izaka zom-pirenena vahiny. Ny article 43 dia mametraka hoe ny tsy mila mangataka autorisation amin'ny gouvernementa ny olona izay efa navita fitsaraha-miaramila. Ka aiza ho aiza izany a no tsy maintsy hoe mbola angatahana an'izay autorisation décret an'ny gouvernement izay a raha olona efa nitsara maramila. Ny article 43 dia milaza misaotra ny ireo izay nametraka fa ny article 43 dia milaza fa ne sont pas astreints à solliciter l'autorisation de perdre la nationalité malgache tous les hommes même insoumis après l'âge où ils sont totalement dégagés des obligations de service militaire. Io izany dia midika fa i Andry Rajoelina tsy ao anatin'ny olona mila mangataka autorisation izay voaveriny ny zom-pirenena malagasy izay nananany. Ary ny article 46 de milaza fa le malgache qui perd la nationalité est libéré de son allégeance à l'égard de Madagascar. Premier cas dans les cas prévus aux articles 42 et 43 à la date de l'acquisition de la nationalité étrangère. Dikan Saizan, di araky ny article 46 io an dia manazava tsara izy fa manomboka amin'ny ka voalaza izany hoe ny olona izay voakasiky ny article 42 sy 43 le nylazaina teo hoe toutes les personnes qui ne sont pas astreintes à solliciter l'autorisation de perdre la nationalité malgache les exemptés du service militaire les titulaires d'une réforme définitive tous les hommes après l'âge où ils sont totalement dégagés des obligations de service militaire, ireo izany dia amin'ny andro izay nangatahany, amin'ny andro izay nazahony izany nationalité étrangère izany no tsy mizaka intsony izy ny zom-pirenena malagasy. Eo izany ilay izy. Voalaza ny article 46 io eo amin'ny deuxième paragraphe dia milaza hoe dans les cas prévus à l'article 45
C'est à la date du décret l'autorisation à perdre la qualité de malgache. Nous perdre définitivement en Sani, nationalité malakasani, Sani affaire comme Tenkasia. Article 46, le malgache qui perd la nationalité malgache est libéré de son allégeance à l'égard de Madagascar. Article, deuxième paragraphe, dans le cas de l'article prévu à l'article. Dans le cas prévu à l'article 45, à la date du décret l'autorisant par la qualité de malgache. Et aux années anti-article 46, il y a ma mère qui a carasanrou, amnoula, il s'est fait la new nationalité malakasio, teni volas en article 42, si 43, ni kavolouania, arni volas en article 45, ni kafarou. Tiki an saïti valable amnian de ratuela en article 45. Fan article 45, an te wanyul la seimana na nationalité par filiation, na mana na nationalité avant. Naka nationalité vahini, alouani na fentonazi. Affaire kianya, misi de ose wale fatika le fafewa, mi laza ni inti, anje mato, anje ratuel, fa miara mila, fasa, frontaya, ni tadan. Ta louani, 1960. Apatia yiftika mufa, anje mato, anje ratuel, te terra kata 1974. Tseko e ovina ntona na terra an tadan, ya fa miara mila, frantsay izy nandritra ny fanjanahan tany. Rehefa nahazo fahaleovantena i Madagasikara dia nisafidy ny olona tamin'izany ho malagasy na hijanona frantsay. Anisany nisafidy hijanona malagasy tanteraka ny dadan'i Andriamatoa Andry Rajoelina ka nifidy ny hijanona miaramila malagasy. Io voalazany article 43 première partie io dia milaza ny olona izay ao anatin'ny qui sont incorporés dans l'armée active, izany hoe ny olona izay ao anatin'ny miaramila izany ao anatin'ny tafika izany dia malagasy ary mila autorisation vo very amin'izany toe nationalité malagasy izany kanefa izany dia mazava tsara fa ni fidy ni ho malagasy ny dadan'i Andry Rajoelina ary tsy possible izy ho frantsay. Tadiditsika tamin'izany andro 1960 izany ho an'izay efa teraka ho an'izay efa vorsaina nanjaka be mihitsy fitiava-tanindrazana sy ny ampompom-pirenena ka vitsy de vitsy ireo izay nanaiky hitazona n'izany nationalité française izany fa ny ankabiazan'ny malagasy dia hoe ny verina ny fahaleovantenany malagasy, ny verina ny zom-pirenena malagasy, ny safidy izaka ny zom-pirenena malagasy tanteraka ireo izay nomena n'izany safidy izany. Ka noho izany dia tsy par filiation satria efa gasy tanteraka ny dadan'i Andriamatoa Andry Rajoelina ka amin'izay mahagasy anazy izay dia tsy nifindra taminy ny manationalité française any dadany talohan'ny fanjanahantany fa tapitra tamin'ny 1960 ny maramila frantsay azy. Indrindra indrindra dia ny lalàna tompoko dia milaza mazava fa ny atao hoe naturalisation de fangatahana zom-pirenena vahiny izay tsy anananao. Ka raha ohatra ianao efa manana le zom-pirenena vahiny tsy mila naturalisation fa production na certificat de nationalité andray mandrenao no hoentinao de mahazo certificat de nationalité koa ianao. Ny filazany reto vehivavy marobe manodidina ny Andry Rajoelina ka hoe filiation zany tsy mitombona ka tsy miatra amin'ny article 45 satria izy tsy par filiation. Fa ny article 42 sy ny deuxième partie ny article 43 no miatra aminy dia very tsy mila mangataka autorisation ny malagasy azy. Eo amin'izay raha niditra amin'ny tapany faharoa isika. Amin'ny fomba ahoana no angatahan'ny olona anankiray izay mitondra firenena anankiray na dia ataoko ara hoe tetezamita no hitondrany dia mangataka izaka zom-pirenena vahiny. Fitiavana inona
no manosika ny andry Rajoelina angataka zom-pirenena vahiny nefa izy mbola eo amin'ny lohan'ny fitondrana malagasy nandritry ny transition. Mbola izy no mitondra ny Madagasikara mandritry ny transition nefa izy mangataka izaka zom-pirenena vahiny. Raha ny famakina an'ity journal officiel izay misy ny décret de naturalisation any Andry Rajoelina ity a dia voalaza fa département 99 zany hoe tany amin'ny toerana ivelan'ny la Frantsa no nanaovany an'izany demande zany. Aty a Frantsa manko a misy numéro daholy a ny département. Ny département izay misy ny tranony Andry Rajoelina aty a Frantsa izay any amin'ny frontière Suisse Sauvergne ny anarany a dia département 01. Raha ohatra zany ka tany Sauvergne izy no nangataka an'io nationalité an'io a zany hoe izy efa mipetraka taty a Frantsa vita ny teteza mita dia tokony département 01 no misoratra ao fa tsy département étranger 99. Ny département 99 izay na fahany nangataka izany a dia na Madagasikara na Suisse satria izy le hoe eo a Suisse. Tsy afaka mangataka ao Suisse izy satria tsy résident ao Suisse izy a fa résident eo a Sauvergne eo amin'ny frontière Suisse. Ary raha ohatra ka nahazo an'io tamin'ny 2014 izy a dia forcément satria farafahakeliny tsy maintsy manao demande ianao na de hoe par diplomatie na ataoko hoe par ino moa zany complaisance na hoe nomena gracieusement na hoe à titre gracieux exceptionnel no nanomezany fanjakana frantsay anio nationalité any andriamatoa Andry Rajoelina tamin'ny teteza mita satria hoe izy zao ina tsy haiko izay antony fa raha ny fijerintsika azy aloha dia antony personnel no nangatahany an'io hiarovany tena ao arinany teteza mita satria fatany loatra ny tsy fetezana ny famonoan'olona nataony nandritry ny teteza mita ny fanapotehana sy ny trafika nataony nandritry ny teteza mita ary indrindra fantany fa eloka bevava eo anatrehan'ny lalàna ny fanonganam-panjakana sy ny famonoan'olona mba hanongana fanjakana. Ka ho fiarovan-tenany dia aleony ny zaka zom-pirenena vahiny amin'izay tsy azo anaovana extradition. Ka izay le ilazako hoe inona ny nanosika azy dia anjarantsika rehetra ny mamaly inona ny fitiavana inona ary fiarovan-tena amin'inona no nanaovany Andry Rajoelina zany fa en tout cas sady tsy manana etika izy no tsy manana morala matoa ianao mbola ao anatin'ny fitondrana no mangataka nationalité mba hiarovanao ny ariaranao a tsy ho voasambotra raha vao vita ny fitondranao ny teteza mita satria izy efa tsy nahazo ny latsaka ntsony. Hitantsika amin'izany fa ny valitenintsika amin'ny andriamatoa prime ministre izay milaza hoe ka maninona kay moa izy na mana nationalité vahiny na gasy na izao fa fitiava tanindrazana tsy tia tanindrazana izy tompoko raha ohatra ka ao anatina teteza mita eo amin'ny fitondrana firenena mbola à la tête d'un état izy ny lehibe any firenena anankiray no mangataka izaka zom-pirenena vahiny satria izany dia atao hoe conflit d'intérêt. Ny intérêt an'ity firenentsika ity zany a dia ho apetrany amin'ny intérêt any anompo an'le firenena anankiray hafa na le firenena anankiray ara dia lasa voatery ao anatiny ataontsika hoe position ina moa zany embarrassante hoe ohatray ay moa zany ty olo tya lasa totalement frantsay amin'izao tsika amin'ny teny zao zany a dia sahirantsaina ny frantsay hoe ahoana tokoa moa zany a olona lasa frantsay fotsiny zany a kanefa izy mitondra firenena mbola teo ampitondrana ny Madagasikara izy no nangataka
nahita hita ozy izy tsika zay mavivu nahita hita teo anatrehan'ny Sarkozy sy ny ekipany izy tamin'izany de nahazo an'io afa tsy napoiziny hoe ateorina isy ahita fanangataka an'io izy ary tsy napoiziny hoe isy ahita ihany koa fa very nanomboka tamin'io andro nazahoany ny nationalité française io zany hoe ny 19 novembre 2014 araky ny article 46 à la date d'acquisition de la nationalité étrangère io zany a no mahatonga antsika miteny hoe na Andriamatoa Andry Rajoelina mametra-pielana na izy esoriny ny manam-pahefana amin'izany. Ny zavatra teneny ny izy moa ty kaleta ray aman-dreny be raha za ianao a de manomana ny fanahiko satria efa lehibe efa vokiandro efa ataontsika hoe miandry ny fotoana izay odina any amin'ny paradisa na ny tsy paradisa ihany koa de mivavaka sisany atao a noho ny fahotana rehetra vita fa tsy andeha anao fiarovana bêtement amin'ny zavatra tsy azoarovana ka andehanao avoka du diable eo matoa iza miteny ary matoa za miinsiste amin'ity resaka lalàna itya de satria izahay dia manao politika manaja lalàna satria izahay de mpanao politika mila tanitan-dalàna ary izahay de ao anatin'ny politika ny fanoerana manaraka ny lalàna fa tsy sala aminataony Andry Rajoelina tonga de ataovy vonoy daholo zay azo vonoana ataovy raha mandrika Madagasikara azahoana transition tsy zany tompoko nenay fa nenay ny lalàna no ilainay ampiarina ka ankehitriny tompoko ankehitriny ry vahoaka malagasy ilayntsika ny fampiarana ny lalàna amin'ny olona izay mitondra antsika satria naverimberiny lalatiana zany fa tsy misy ambonin'ny lalàna ny mpitondra ny lalatiana moa zany a de mialatsiny fa izy miseo mahay be ohatrinyinona kanefa de tsy hitany hoe rehefa manana filiation ianao a de tsy mila mangataka naturalisation ka tsy haiko hoe inona zany la zavatra ianarany fa mila miverina mianatra indray koa izy de mahamenatra ny fananana ministra miteniteny foana ohatra zany aiza nisy olona sady manana filiation de mbola angataka par naturalisation aniny zom-pirenena iny tsisy an'izany faharoa manaraka an'izany satria ny article 46 ny lalàna ny constitution de milaza fa mila mizaka ny zom-pirenena malagasy ny olona izay milatsaka eto a zany de manao antso avy ihany koa ho an'ny candida rehetra izay ny latsaka tamin'ny 2018 manampy ny antso zay natao ny RMDM any Madagasikara izaho izay président ny RMDM aty a frantsa RMDM diaspora aty a frantsa hiantso ny candida rehetra izay ny latsaka filohan'ny repoblika tamin'ny 2018 anisan'izany ny tenako ametraka fitoriana eny anivo ny cour elektoral amafisiko cour elektoral no ametrahantsika fitoriana ilazana fa tsy nahafeny ny fepetra fanamilatsaka Andriamatoa Andry Rajoelina ka dia mila hojereny ny mikasika n'izay cour elektoral ao a fa tsy HEC ny HEC de manana kasikety anakiroa ny HEC amy maHEC anazy dia tsy azon'ny olona tsotra atao sezinina tsy maintsy ny filohany antemiera isan-karazany ary ny député mahazaka quorum ary ny chef de gouvernement no afaka miantso ny HEC fa ny olo tsotra kosa izay voasoratra ao anaty lisim-pifidianana ary ny fidy ary mbola mizaka zany zom-pirenena malagasy ka voasoratra anaty lisim-pifidianana anisan'izany izahay candida tamin'ny 2018 dia milaza ary miantso mametraka ny izany fitoriana eo anivo ny cour elektoral izany
Katila zandray recours électoral la fofitombola. Oui, isa aite tsimaef ama cour électoral la nareo nou isezi si avana nareo. Aru tsarain tatara sin malakas reetra yanareo rambula nou asoais na fatsim tumbuna na isa deklare incompetent indjai nou isan. Fa cour électoral la yanareo ari isa casquette ma cour électoral la narousaya nou isezi si avanae candidat à la présidentielle tam 2018 ka angataka ni filazana fa tsy mahafeno ny fepetra na fana milatsaka andriamatou andratsoela misy ni exception d'extranéité ao anatin'izany ny atao hoe exception d'extranéité asa fa comme ten case dia fahitana fa ny olona anankiray dia étranger. Isa exception d'extranéité izay dia voilà zany article 66 ato anatiny ity lalana ity ihany fa misy article 66 et 67 le tribunal de première instance ou la section sont les seuls compétents à charge d'appel pour connaître des contestations sur la nationalité. Et tu sais, il s'agit de me contester à risque ma la casserette. Il s'est manu en un seul savageau à se mit à contenter d'alana. Tu as contesté nationalité en un de ma tour en gratuit. Car il s'agit de contestation zani à l'article 67 dia entna yoanatiani juge du première instance et un président du tribunal de première instance. C'est exception d'extranéité, zaya dia manoui tout une armée casque à ma casque ni filamine en baouk en anate ordre public. Kanoui zani dia tsi maïti manjai ni fana pa kefcha mi casque en zanya ni ptsara izai i sezi. Rao amialatsina fa amin'ny tengasy ampiany frantsay ny fanazavako satria misy terme juridique misy terme technique izay tsy fantatrisika fa ao anaty izay rehetra izany dia tsoriko le izy zany raha mba hampazava anazy tsy maintsy mamoaka ny fanapaha-kevitra ary tsy maintsy milaza zany ny fitsarana fa mahefa hitsaran'izay exception d'extranéité zay na ilaza fa tsy manana sopirenena malagasy fa manana sopirenena vahiny ny olona anankiray tsy ilaza indray zany izy hoe tsy anjarako zany anohizako an'izay tsina de zao ny laza ny manam-pahaizana anankiray tia frantsa izay elako tsiny fa de misy marina zavatra teneny fa misy koa tsy marina anisan'izany a andriamatou izy mity maître Ery Ranjeva. Ny laza izy a fa na ny CENI na ny HEC de tsy ny constaté an'izany carte de nationalité zany. Désolé, cher confrère maître Ery Ranjeva, fa tsy ny CENI na ny HEC no constaté ny extranéité na ny nationalité an'olona anankiray fa ny juge ao amin'ny première instance ny nolazainao ihany zany zavatra any fa tsy hoe satria ny CENI sy ny HEC tsy niteny an'izay a dia parole d'évangile ny voalaza ny CENI sy ny HEC ny juge no milaza fa tsy manana ny nationalité ry olo a ary izay zavatra dia azon'ny olona rehetrarehetra atao a ny misaisira ny juge io a mba ilaza fa manana sa tsy manana le olona ny lalàna nefa mazava araky ny lazaiko teo tsy verenantsika intsony etsy an-daniny izany rehefa ohatra zany a ka mivoaka izay zavatra izay izay taratasy avoaka ny fitsarana zay a na de eo ihany ara ny ahiaitsika malagasy hoe fitsarana malagasy ve no iantehirana de averiko ihany a ho antsika rehetrarehetra misy mpitsara mahery ny telonjato ao Antananarivo ao tsy voatery ho corrompu daholo ireo mpitsara ireo ary izay manao an'io dossier io dia
antsoina ny fitiavan-tandrasana sy ny fitiavana mpiatra ny lalàna mba anoany didy mifanaraka amin'ny lalàna sy mifanaraka amin'izany fitiavan-tandrasana izany. Izay no teneniko fa na izany na tsy izany a dia averintsika ihany miantso ny kandida rehetra teo aloha tamin'ny 2018 a ny RNDM diaspora izay tarihako, ary izao anisan'ny kandidaty ihany koa, ary izao no anisan'ny voalohany anao a amaly an'izany antso izay ataon'ny RNDM any Madagasikara, ary miantso ireo namako kandidaty tamin'izany ihany koa mba anao an'izay fitoriana vaobe na fitoriana tsirairay a mba ametrahana ny analana ny kandidatura ny Andry Rajoelina tamin'izany, ka ilazana fa tsy mahafeny fepetra ny kandidaturany, invalidena na di atiorina ary, satria izay dia miteraka consequence marobe a eo amin'ny fitondram-panjakana. Izay ny zavatra tiako no resahana taminareo androany a, ary maro ireo antoko politika sy fikambanana politika izay efa nanao fanambarana mikasika an'ity nationalité ity. Isaorana anareo izany, ary mbola miantso ihany koa, misy parti politika mihoatra ny 300 ao Madagasikara, miantso anareo anaraka ny lalàna, miantso anareo ampiseho na ianareo manara-dalàna na ianareo isoleraka amin'ny fitondrana io a, ka dia ilaza fa hoe izay tsy afaka miteny fa izahay neutre, izay tsy afaka hiteny fa izahay dia manaja ny fitiavan-tanindrazana. Filoha tsy misy fitiavan-tanindrazana ho an'ny olona izay mangataka hizaka zom-pirenena hafa na vahiny nefa izy mbola eo amin'ny fitondrana. Izay namarana antsika anazy, fa dia misaotra betsaka ho anareo izay nanaraka, ary dia mbola miona eto isika isan'andro raha ilaina izany a mandra-pipetrahany lalàna any amintsika. Ary farany azafady, novainy reto pomba fitondrana sy ireo compte fake eo amin'ny Facebook ny zavatra nyteneniko tamin'ny alatsinainy nandritry ny conférence. Nilaza mazava ny tenako fa tsy anjara ny Andry Rajoelina ary tsy tokony Andry Rajoelina intsony no hitarika ny matso amin'ny 26 juin, fa tsy ny teny mihitsy aho hoe tsy mila asiana ny 26 juin. Fa ngamo hoe Andry Rajoelina no 26 juin sa i Andry Rajoelina nga no fetim-pirenentsika? Ka raha hoe tsy asiana i Andry Rajoelina dia tsisy ny fetim-pirenena. Au contraire, tena tokony hidobla fetintsika amin'io 26 juin io a, satria amin'io izany dia tena hipetraka tokoa ny tsy fisian'ny fanjanahana ataon'ny malagasy mitovy amintsika, ka olona izay tsy mizaka zom-pirenena malagasy akory no mitondra antsika. Ka raha ohatra i Andry Rajoelina tena afaky ny maramila amin'io, ny maramila no antsoko, ny maramila izay anao matso no antsoiko hoe ianareo manao matso fa tsy Andry Rajoelina no mitarika anareo, ary izany dia fampisehonareo maramila fa ianareo dia malamila malagasy ao anatin'ny tafika malagasy, ary ianareo dia mandala ny mahamalagasy, tsy mila olona vahiny hitarika an'izany matso izany. Ka dia mirary fety sambatra sy mirary fanomanana matso sambatra ho antsika rehetrarehetra, tsy aketsika ny fanodikodinana ny zavatra tenenin'olona, ohatra ny fanodikodinan' zareo a ny famakiny an'io lalàna io ihany. Satra antsika rehetra fa nentsika tia Frantsa 1er juillet sabotsy 1er juillet ny fankalazantsika ny 26 juin aty, satria averiko ihany ny 26 juin aty a Frantsa dia tsy jour férié, ka dia ny sabotsy manaraka an'iny no ataontsika ny fankalazantsika ny fiverenany fahaleovantena izay miverina indroa rehefa tsy eo intsony i Rajoelina.